Ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Fandaharana arahinao eto amin'ny Amitié Télévision isakariva manomboka amin'ny 8 ora sy sasany. Iarahana amin'ny pasteur Ertina Randriamalala sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Makasitraka antsika rehetra tompoko zay mpanaraka ity télévision na Amitié TV ity. Naiza toerana andraisanao sy ijerenao zao fahitalavitra izao dia mindrana ilay tenin'ny apôstôly Paul ny tenanay manao hoe ho aminareo ane ny fahasoavan'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo ary ny fampiraisana ao amin'ny fanahy masina. Pasteur Tovinarivo Tremarivony no eto amin'ny micro eto ary ataon'ilako ato ny pasteur Ertina Randriamalala Davidson. Miarabanao pasteur. Manona fidana tomponao pasteur Tov, miarabantsika menakavy ato tokantrano tompoko. Eny tompoko, manasanao raha azonao atao dia hiaraka hivavaka isika mba hametraka indray ity fandaram-potoana ity eo ampelantanan'Andriamanitra, hivavaka isika. Ry Jehovah Andriamanitro rainay tsara indrindra zay ny an-danitra. Misaotra anao izahay fa mbola afaka mitoro ny filazantsaranao, afaka mandreny amin'ny teninao. Ny teninao dia aina ho an'ny mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofondrehetra. Ny teninao dia mitondra fiainana ary ny teninao dia mitondra fiainana mandrakizay. Hianatra izay tompo mahakasika indrindra ny amin'ny atao hoe lalan-danitra. Ao anatin'ity lohahevitra ity ny zava-miafy ny fiainana mandrakizay sy ny batisa ny fibebahana. Noho izany indrindra tompo dia mangataka aminao aoka ny fanahinao masina no hitantana anay sy hitarika anay ary ampianatra an'ireto olona reto, satria izay dia mino fa ny fanahy masina no hany mpampianatra faratampony tsy azo tosoana ary tsy mety diso. Ary zany no angatahanay mba hitenenanao eto fanahy masinao amin'ity andro anio ity. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo no ametrahako izany vavaka izany. Amen. Mbola ao anatin'ny fampianarantsika pasteur mahakasika an'le hoe ny zava-miafy ny nantsiambarantelo ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Amaky andalatsoratra masina anankiray aloha ny tenako dia avy eo hidirantsika ny fanazavana ny tenin'Andriamanitra. Jaune voalohany toko faharoa dia ny 5:5 no anomboana azy amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Aza ty izao tontolo izao na zay zavatra eo amin'izao tontolo izao. Raha misy olona ty izao tontolo izao dia tsy ao anatin'ny fitiavana ny ray, fa ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny nofo sy ny filan'ny maso ary ny rehaka momba n'izao fiainana izao, dia tsy avy amin'ny ray fa avy amin'izao tontolo izao ihany. Ary mandalo izao tontolo izao sy ny filany, fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Pasteur Ertina. Izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Ny anisan'ny tena mbola adihevitra be mako pasteur Tova amin'izao tsika miresaka izao dia ny hoe tena misy ve ny fiainana mandrakizay, tena misy ve ny fiainana ao ambadiky ny fahafatesany. Zay zany zao ny tena mbola resaka goavana ary adihevitra goavana amin'ny na dia amin'izao vanim-potoana izao azy. Na dia amin'izao vanim-potoana izao azy. Satria dia marihana pasteur Tova fa misy olona mino ny baiboly. Tena marina kokoa tsy hoe mino baiboly mpino izy, kristianina izy ny tiako tenenina, mivavaka izy fa tsy mino ny fiainana mandrakizay. Zany hoe na dia kristiana izy miditra am-piangonana izy dia tsy te ino an'izany fiainana mandrakizay zany, tsy te ino ny zavatra voalaza baiboly mahakasika an'izany. Indrindra moa ny olona tsy mino ny baiboly, ny olona tsy mino ny baiboly dia vao maika
tsy mino mihitsy izy ilay atao hoe fiainana mandrakizay ary zay no anisan'ny zavatra zay mbola tena ho fakafakatsika eto pasteur ny fisiny zay atao hoe fiainana mandrakizay zay efa notsindritsika amin'ny rahalahy teto fa i Adama sy Eva dia noforonina tsy ho faty mandrakizay fa saingy ny raha noforonon'Andriamanitra i Adama sy Eva tsy ho faty mandrakizay dia voasakana izay planin'Andriamanitra izay voasakana izay hevitr'Andriamanitra izay tamin'ny alalan'ny idirany le fahotana tao amin'izy mivady raha vao nandika ny didin'Andriamanitra izy mivady ninany le voankazo nandrarana dia hoy Andriamanitra tamin'izay hoe manomboka eto dia ho faty tokoa ianareo tonga ny fahafatesana tonga ny fahafatesana dia efa nazavaintsika ombenombeny nefa pasteur hoe Andriamanitra dia mbola te hanohy foana tian'Andriamanitra hotohizana foana na dia efa voasakana tao amin'ny Adama sy Eva zay zavatra zay dia tian'Andriamanitra hotohizana tamin'ny andron'i Jesosy Kristy tompo dia lay tenin'Andriamanitra manao hoe toy izao no nitiavan'Andriamanitra n'izao tontolo zao nomeny ny zanany natokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa anana fiainana mandrakizay dia ireo zay mino zanaka natokan'Andriamanitra mino an' Jesosy dia possible zany pasteur raha baiboly no jerena dia mbola afaka hitsofoka indray ao ambadika izay le atao hoe ambadiky ny fahafatesana zay lay volazan'ny tenin'Andriamanitra efa noresantsika teto manao hoe zaho Jesosy no lalana sy fahamarinana ary fiainana tsy misy makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalako ny teny anao teo pasteur manao hoe misy pino zay tsy mety mino ny fiainana mandrakizay fa misy ihany koa karazana pino tsy mino ny fisiny ny fahaverezana mandrakizay ny aniafo be samy adosokevitra samy adosokevitra zany misy olona zany hoe Andriamanitra ve ozy no namorona ny olona dia ahoana no dorany mandrakizay ny olona zay noforoniny ho ampijaliana ohatran'izany fa ho borifotsika ara-baiboly moa zay zavatra izay hoe ahoana no antony mahatonga an'izay raha iverenana kely zao lay tenin'Andriamanitra teo dia ozy izy manao hoe ary mandalo izao fiainan'izao sy ny filana fa zay manao sitrapon'Andriamanitra ny maritra mandrakizay ndahoany amaky andalatsoratra masina anankiray pasteur tina melohan'ny hitorana le fanazavany atao amin'ny filazantsara ny liko atoko fa dia ny andininy fa 7 amin'ny anaran'i Jesosy tompo manao hoe nisy lehilahy manan-karena anankiray ny akanjo volomparasy sorongony fotsy madinika sady nanara-pofatratra isan'andro tamin'ny fahafinaretana ary nisy olo malahelo felena anankiray atao hoe Lazarosy napetraka teo anilany vavadiny ary naniry mba ilana zay latsaka avy tamin'ny latabatry ilay manan-karena izy fa ny alika kosa no avy ka nylelaka ny firiny ary maty ilay malahelo dia nentin'ny anjely ho any an-tratran'i Abrahama ary maty koa ilay manan-karena dia nalevina ary raha nijaly teo amin'ny fiainatsita izy ka niandrandra dia nahita ny Abrahama teny lavitra eny sy Lazarosy teo an-tratrany ary izy niantsoka nanao hoe ry Abrahama raiko mandrafo amiko ka irao Lazarosy mba hanomboka ny tendrony ratsan-tanany amin'ny rano mba hampangatsika ny lelako fa fadiranova anao eto anatin'ity le lafity fa hoy Abrahama anaka tsarovy fa ianao efa nazo ny zava-tsoanao tamin'ny andro ny ainanao ary Lazarosy kosa ny zava-dratsy fa ankehitriny izy no ampijaliana ampifaliana aty ary ianao kosa no fadiranovana raha mandinikitsika pasteur ny io tantara io tsy resaka fanoharana io tsy hoe fanoharana ny amin'ny fiainana mandrakizay fa zava-misy na i Jesosy Kristy tompo na i Abrahama na i Lazarosy ny olombelona moa araka le fanazavana efa nentinao dia tsy maintsy maty ny olona i Abrahama zay nitenenan'Andriamanitra fa andovan'ny teny fikasana hitondra ny zanak'Israely ho any amin'ny tany Kanana maty i Lazarosy ilay lehilahy mafana fo zay mpanaradian'i Jesosy teto ambonin'ny tany ary teo anilan'ny tompo foana maty ihany koa zany hoe amafisiko eto zany fa tsy maintsy misy ny fahafatesana tsy maintsy maty ny olona araka ilay tsoritsika foana le hoe rehefa nanota ny olombelona dia misy le fahafatesana efa noresantsika teto hoe fahafatesana anankiroa ny voalohany dia le fisarahany nofo amin'ny fanahy fialany ny fofinaina zay zany le hoe fahafatesana ary iny le hoe miverina ho amin'ny vovoka fa misy le fahafatesan'ny fanahy
zay ile hoe makany miafo be dia maty mandrakizay zany hoe mirehitra ao anaty afo mandrakizay le olo mijaly mandrakizay ao anatin'ny afo miaraka amin'ny devolo sy ny anjely aloha zay mbola azany tenin'Andriamanitra ary tsy maintsy maty zany ny olona na mpanan-karena izy na olona ambony izy na olona mahantra izy na olona fadiranovana izy na boka mitrosy izy na mpisotro toka izy na mpivavaka be izy na izy izy tsy maintsy maty miala eto ambony ty tany ty pasteur ty tsisy olona maharitra mandrakizay ary io dia ny otofaty dia tsy misy hatramin'izao tsy misy zany eny amin'ny pharmacie na eny amin'ny toeram-pitsaboana manao hoe mba hanaovy kely fanafodina ofaty fa ohatran'io andeha amin'ny talata ondy a dia vidy fanafody eny amin'ny pharmacie raha izay ny zava-misy dia nao fa tsy misy maty ny olona ary mialatsiny a manonona anarana mpanakanto anankiray malaza efa nodimandry hitantsika tsara kamo zany atao hoe Michael Jackson zany anisan'ny mpanakanto malaza ary manam-bola zany vao mihiry zany pasteur dia toritory fo daholo ny tovavy kely rehetrarehetra sy ny madamadama kely rehetrarehetra tonga dia toratorana mihitsy vao mahita azy ary nalaza zany manam-bola zany no anisan'ny nalafo album be indrindra manerana ty zao tontolo zao ity nanam-bola tena nanana ny maizy azy fa raha azony ataony nandositra ny fahafatesana dia tsy mety maty izy pasteur fa za zany dia miteny hoe na olona malaza ianao na iza tompoko tsy maintsy maty fa izao ozy ny bokyny apokalypsy toko fahaotrany 10:17 sambatra ny maty dia zay maty eo amin'ny tompo eno ny fanahy hitsahatra amin'izay nisa sarany izy ary ny asany manaraka azy ao amin'ny Salamo 4:10 dia misy tenin'Andriamanitra mahafinaritra be indray nefany ozy ny tenin'Andriamanitra manao hoe zava-dehibe eo imason'ny Jehova ny fahafatesan'ny olona masina zany hoe misy fiavahana ihany zany io fahafatesan'io a pasteur Ertino dia jerenao tsara ary eto amin'ilay filazany tsara an'liko a toko 4:10 mpanan-karena dikan'izany hoe mpanan-karena zany so dia tsazotsika manana trano be manam-bola be compte be amin'ny banky mbola eto Madagasikara izy raha ataontsika hoe malagasy le olona manana compte izy eto Madagasikara mety manam-bola ihany koa izy any amin'ny banky any Suisse na ny Washington na ny amin'ny toerana maro samihafa any tena manana tahirim-bola mena be dehibe zany ny atao hoe mpanan-karena fa i Lazarosy kosa tsy nanana na inona zany hoe Lazarosy aloha zany teto ambony tany nisy toko hoe tsy fahatakarana ihany fa normal matsy pasteur ny olona anankiray manompo an'Andriamanitra tokony tahin'Andriamanitra miala ao anatin'ny fahantrany io fa ny toetsain'ny Lazarosy ny nampahatra azy fa tsy Jesosy satria Jesosy tokony efa nanaiky mihitsy Jesosy hita azy dia ny zava-misy dia izao samy maty ary le olon'ireo rehefa samy maty dia ny ray ozy voalazany tenin'Andriamanitra hoe any tratran'ny Abrahama maninona moa ny tenenina hoe any tratran'ny Abrahama Andriamanitra dia nolazaina manao hoe Andriamanitra i Abrahama sy Isaka ary Jakoba ary Andriamanitra tsy niteny hoe Andriamanitra ny maty raha nilaza hoe Andriamanitra i Abrahama sy Isaka ary Jakoba fa Andriamanitra ny velona ozy ny filazantsara na dia efa tsy otsony azy ireo olon'ireo mbola nitenena hoe Andriamanitra ny velona zany hoe i Lazarosy ny antefany tratran'ny Abrahama velona pasteur ty na velona mandrakizay fa ity le rangaty kosa izay niliba tamin'ny fananany ho azavaitsika mba le hoe miliba io le voalazany jaune toko voalohany andininy jaune voalohany toko faharoandininy fahafito teo hoe mandalo zao fiainan'izao sy ny filana zany hoe ty rangaty tamin'ny androm-piainany dia nanao filana mety azo verina pasteur hoe mpanadala zaza tsy ampitaony io mpanompo sampiringiriny io mety reny le olona mpijangajanga mpanitsabady reny io reny le olona mpanao bizina sotro mifoka ny loka mpanao bizina tsy ara-dalàna mpanondrana rena tsokosoko reny io reny le olona pisoloko tena ikoizany reny mihitsy io ary tsy te halala zay mpiaramonina aminy sy ny mpiray tandrazana aminy fa zao ihany ny eo an-tsainy hoe zay azahoako vola mety zay ny natao dia zay filana tiany atao nandeha ho any ampitan-dranomasina izy anao filana nandeha ho any amoron-dranomasina izy na ataoko hoe ndeha amonjy karazana boaty maro isan-karazana izy zay vehivavy tiany hiaraka aminy na mety ihany koa mety tsy ho vehivavy fa mety ho sarim-bavy ihany koa mety ho zany koa mety ho nankafizanyity lehilahy ty tamin'izany fotoana zany zany hoe ny filana faratapony rehetra zany dia tao aminy tao ny zavatra tsy nahatoko asaina azy dia ity ho faty an'izy io tsy maintsy maty izy ary rehefa maty izy dia tena mitombona le filazana manjo hoe amin'ala elo lehibe no ampandrenisana ianao fa niavanay malalanay ranona dia maty tena nodimandry ary tsy mba hoe fahafatesana tsotsotra fa maty ary osy izy voalazany tenin'Andriamanitra manao hoe
nijaly tany nijaly fa diranova natao amin'ilay lelanafo ioranga io zany hoe eto zany paster Ertina raha ity zavatra ity nojereny ty fahamarinany eto amin'ity filazantsara ity vo mikipo ny masony olona anankiray de tsy ao apasana ny fiafarany tantara fa tonga de mizara roa ny marina ozy ny tenin'Andriamanitra adova ny fiainana mandrakizay fa ny olona kosa zay atao hoe nanara-po tamin'ny fafinaretana ka tsy nino ny filazantsara naniratsina ny filazantsara nitohy tamin'ny filana maro isan-karazany rehefa mikipo ny masony satria tsy maintsy ho faty de zao ny zavatra mitranga pasteur any amin'ny fahaverezana any amin'ny afobe ozytsika ary tsy misy fomba azo atao tsony amonjena ny olona anankiray rehefa very eo amin'ny afobe ny olona ka tsy nino ny filazantsara zao zany ry havana ny fotoana tsara indrindra ho anao zao no fotoana mety indrindra ho anao hoe rehefa mandray tenin'Andriamanitra ohatra zao fampianarana tenin'Andriamanitra de ny anjaranao hoe ny manapa-kevitra izay fahamarinana amin'ny fanatonana an Jesosy Kristy tompo zay pasteur efa nisy fotoana pasteur hitanao atsona olona atsona fianakaviana rehefa misy olona ho faty ohatra hoe roa andro mialohan'ny afatesany na ndray andro alohan'ny afatesany de midelira zay moa tenin'le fianakaviana ifimbetsaka hoe amatsinao tsy indray mandeha tsy indroa de misy fotoana moa rehefa manam-potoana tena avilo pasteur fa midelira ane le fianakaviana iato hoe delira le vadiko ato hoe marary mafy ane le ray aman-drenina iato hoe avilo fa mba ivavao aloha alanenina farany mba teny atao mambavaka ianao moa zany tongany de le olona mazava ho azy fa izy midelira zany mazava ho azy tsy matsiaro teny tsy tompony tenany fa rehefa miresaka am'ireo olona reo ianao pasteur de tena gaga ianao moa zany tsy malala hoe afaka andro andro io maty na afaka telo andro io maty fa le izy mbola hoe midelira fotsiny de tadidiko tsara le vehivavy anankiray zay efa tena ao anatin'ny aretina izy de fianakaviana moa zany tsy malala an'izy fa hoe midelira ny afantarany azy io ozy izy misy olona mainty be mitanan'le ina le forsety be le ina moa nanan'le force be le zavatra misy nifiny anakevatra reny tsy haiko ny anaran'izy reny force reny le anina be reny le hitatsika amin'ny film sahiny reny io ozy izy elao eo jerety izy misy afo be miaraka aminy ianao moa zany tsy mahalala hoe ho faty roviny olona fa de mirediredy eo io ndray tena tsy mety mela fa miandry anay eo de misy fotoana anao mivavaka ho an'le olona de mivavaka ho olona io tsy avelantsony ny afa efa fatotra ny tongosiny sy ny tanako tsy avelantsony afa efa fatony io avao any tongoso vao any tanako gagy ianao tonga ny rapitso maraina an'iny maty le olona zany hoe tena voaporofo mihitsy zany melohany elan'le olona aina pasteur tovy izy miala aina io alohan'ny afatesany de tena ambenana de voly mihitsy olona io hoe efa nay ty ka nay hatramin'ny farany tsy amelanay ty eo zany pasteur anao anisan'ny zavatra mampiorikototra hoe misy zavatra ihany ndraindray ndraindray hoe amatsanao tsy mitombony mety ho azo atao ihany litanao le hoe misy olona rehefa ho faty de hoe entina mambavaka ny olo tena malaky de asaina manaraka vavaka le olona arozy vavaka zao manolo tena ho anao a Jesosy mamelany eloko tompo anaraka anao re ae mifona aminao de manaraka eo le olona efa ho faty sady efa fatatre fianakaviana ho faty io de asaina manolo tena mety tombony zay ray pasteur tovy fa mety tsy tombony zay amin'ny fotoana farany fa satria ny fahafatesana mety ho tampoka ao ato ohatran'zany le olona resahako anao zany de niembenany devoly hatramin'ny farany hoe ahoana kosa moa pasteur io olona io roapolo taona nanompo devoly io olona io roapolo taona nitoriana filazantsara tao anatina roapolo taona angarangidina tsy nietin'iny ny filazantsara tao anatin'ny 5 amby roapolo taona io ny aintoroteny fa naniratsiran'Andriamanitra tsy mila fivavahana aleoko ihany manompo an'Andriamanitra ahoana moa amin'ny segondra farany no hoe ivavahanao io olona io de hoe voavontsy fa tena niembenany devoly le vehivavy anankiray zay niembenany devoly ka tsika akory tsy miteny hoe tsy mety le mivavaka ho an'le olona efa hialaina na ohatrany satria ohatran'le jiolahy teo ambony azo fijalena inge pasteur zany hoe zao le izy pasteur lay olona raha manam-potoana ibebahana ka mandray le antsoantso de tokony manararoatra n'izay fotoana an'izay satria
lay raha mbola misy fotoana rahambola misy fotoana fa le jiolahy teo ambony azy fijaliana araka ny voasoratra tamin'ny filazantsara nleko toko fatena moropolo ny andininy fa romby efapolo sy mararaka dia niteny tamin'i jesosy izy manao hoe jesosy eo tsarovy ao rehefa avy amin'ny fanjakanao ianao dia ho jesosy hoe lazakeo aminareo marina tokoa lazakeo aminao marina tokoa anino ionanao amiko any paradisa zany hoe io jiolahy io tsy nanana fotoana tsony hoe nenona filazantsara na ny biba fa io no fotoana nandrenesany an Jesosy Kristy to nanolorany tena ho an Jesosy Kristy to dia voavonjy izy ary ny aika izy fa tena zanak'Andriamanitra mpamono Jesosy dia teny eo dia valom-bavaka tsy ela be ny valom-bavaka fa hoe anio no ionanao amiko any paradisa fa misy olona efa nanretoro-teny tao anatin'ny 5 taona naretoro-teny tamin'ny télé 7 taona tao anatin'ny radio 2 taona nahita mpitolo filazantsara teny Kalamanjana nisy nandondona ny varavarany fa tsy nety trakta isan'andro trakta isan'andro maheno foana izy na iany anaty bus ary izy misy fotoana maheno toro-teny fa mininy kipy ary miny manapitsofony misy olona ndray tena tsy hoe mihaino toro-teny fotsiny fa Andriamanitra mihitsy no mibitsika manjigina ao anatin'ny sofiny ao tena maheno feo mihitsy izy hoe mivavahinao fa izy mihitsy manidy ny fony efa nisy fotoana pastera na hen'olona miresaka na ohatra zao na vehivavy io na lehilahy alohan'ny fato a eto mambavaka pastera fa nisy tamin'ny alina ozy izy tonga any anao zao ohatra maraina dia nisy alika mainty be iny niteny tamiko alainay ianao tsy maintsy any aminay ianao any aminay ianao ny mody fa dia mba eto mambavaka pastera fa nitondrono ny daty amin'ny 23 juin zao ianao ny ala tonga tokoa le 23 juin pastera lasa le olo tena gaga ianao a zany hoe tena hita nalasa nsaky hoe inona no ifandraisan'le zavatra nyseo taminy sy le fahafatesany dia tena vitan'ireo le fanareo mihitsy ny nakazy tamin'le daty mitondrono azanao tadidiko tsara rahalahy anankiray zay mahasamihafa n'lay eo zany azavatsika hoe le pastera mialohan'ny anoizanao an'lesy mahasamihafa n'lay fahafatesany ny olona anankiray manompo an'Andriamanitra sy ny olona tsy mivavaka dia ny olona anankiray maty ao amin'ny tompo dia le voalazany tenin'Andriamanitra hoe nodimandry zany hoe Andriamanitra mihitsy no miantso azy iny le hoe natsony ray ody any aminy le majuscule le fa misy indray lay olona maty tao anatin'ny filana sy tao anatin'ny asana devoly dia tsy Andriamanitra no miantso azy fa nivolon'ny devoly dia indray le hoe natsony ray ody any aminy fa minuscule le era kely samy hafa be mihitsy ray zany le ray minuscule kely ray majuscule zany hoe natsony ray Jehovah-Andriamanitra ny miantso ny mpanompon'Andriamanitra fa ny ray nivolon'ny devoly dia tsy maintsy zay le lalana pastera ka misy ahitadito koa rahalahy anankiray eto moa zany pastera iresantsika amin'ny rahalahy mihitsy an'le hoe misy zavatra ifandraisany fahafatesana sy ny ambadiky ny fahafatesana fa tsy hoe maty ianao dia eo anaty fofoka dia hoe mijanonao pasana tadidiko tsara fianakaviana anankiray zay rahalahy anankiray zay mpamono kisoa izy io mpamono kisoa ny asany zay zany ny asany rehefa misy kisoa vonona reny amin'ny abattoir sy ny any dia izy natsony fa le rahalahy io moa zany nampalahelo kely zany efa mivavaka ihany izy taloha fa nisy fotoana verin-dalana dia izy ny verin-dalana iny nidirana fanaharatsy amin'izay ary io no maharatsy be pasteur za zany tsika tena miantso an'ireo olona mpiverin-dalana amin'izao fotoana zao hoe tena miverena amin'Andriamanitra miverena dia mbola misy fotoana afahanao miverina sy mitodika na mahenao zao toro-teny zao dia miverena amin'Andriamanitra fa dangereux be pasteur zany hoe ianao miverin-dalana dia mieritreritra ianao mana hoe ataonay foana zay fiainanay ataonay zay mahafinaritra anay fa zay tsy mirahalahy zany inona zavatra nitranga pasteur tovy izy tao ohatranatin'izay le fiverenan-dala zay nidirana devoly am'izay mifeheziny devoly am'izay ny fiainany devoly ary tsy navela ny devoly itodika tamin'Andriamanitra tsony misy fotoana tena mandalo ady mafy izy mandalo olana mandalo problema mafy fa tena tsy nitodika an'Andriamanitra tsony io sainy io tsy nitodika tamin'Andriamanitra tsony fa tena nidininy devoly hoe anay ty mandrapahafatany dia tadidiko tsara nitenen'le devoly izy efa tao anatina aretiny zany verisaina efa nidirana devoly dia ohatrany sanatria lasarasadalo reny dia ozy ny devoly mantsy azy ela ozy izy namono lakisoa fa toron'ny lahy ndray zao no alainay
atram'izay ozy izy de elanina moniko soa ary elanina nanajedaka andreo fa manomboka eto ndray elany reny karakarainay de nangataka ho ny leralahy zany reny le fianakaviana tsara mba mangataka arangaza avy aloha mba vita 26 juin avy aloha aloha mba hanao fety araka vady amanjara ko ary raha ho alainareo ihany de ozy ozy le devoly hoe eny ary velanay hanao fety lahy de izy zany mitsoka an'ireo devoly reo foana hitsoka ho aiza nefa moa de misy fotoana izy mitsofoka ny ambany fandrina nefa ohatra zany ny avony ny lohany fotsiny ny omby ao de mitsofoka ao izy zany de le mandositsiny de mifitombena tsisa mivoaka ty ivelany aty de avy zany le zokony makazy amin'ny telefona makasary hoe rehefa sitrany lahy hoasehako any lahy sary lahy hoe zao ny adalany lahy fa aloha pioko sary zay zany nataony le zokony izy le mitsongolika ao iny de mifitombena fotsiny sisa no mivoaka ery fa le zokony tsy manapo hoe efa ho alain'ny devoly io tonga hoe zay zany nangatahany hoe avelao aloha mba hanao 26 juin iaraka vady amanjanako tapitra ny 26 tonga 27 maraina maty lera namana tena hitanao zany hoe misy fandraisana any amina tontolona fanahy ilay fahafatesana pasteur atofo misy fandraisana amin'ny tontolona fanahy ka eto tetsika ny manindra raha mijery nyity tantara eto amin'ny baiboly ity tsika pasteur atofo dia iverenako ty tantara ity hoe tantarany lazarosy sy ilay mpanan-karena tena ao ambadiky ny fahafatesana pasteur de ho batainy devoly velona ianao ozy ny tenin'Andriamanitra le vavakitsika tamin'ny voalohany iny pasteur hoe tahaka ny nanendrenany olona ho faty indray mandeha rehefa afaka zany de izy fitsarana izany hoe ilay fahafatesana indray mandeha iny no kofeha anankiray amatoran'Andriamanitra an'le olona amatoran'Andriamanitra ny tongo ny tanana ny vatan'Andriamanitra tsy afaka mikofoka tsony ianao moa rehefa maty pasteur afaka hikofoka ho aiza fa iny no amatorana anao hiatika am'izay ny fitsaran'Andriamanitra ary eo ambadikio ianao rehefa fantatry ny devoly fa anazy de ho batainy ianao mazava ho azy batainy ianao mazava ho azy mariana tsara zay ola tenin'Andriamanitra any mijonona voalohany toko faharovakitsikita pasteur fa mandalo zao fiainana izao sy fulany fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay izay manao ny sitrapon'Andriamanitra maharitra mandrakizay anisan'ny zavatra tena mahafinaritra pasteur de zao tena tohizan'Andriamanitra hoa io mandrakizay io ao ambadiky ny fahafatesana ka na le olona ho very hijaly mandrakizay eo amin'ilay atao hoe fary mirehitra afo sy solfary zany hoe ao anatin'ny fary mirehitra afo solfary io misy solfatra hainao zany asidra sulfate zany sady mifangaro asidra mifangaro afo no mirehitra ao anaty fary ohatrany hoe farihana nosy reny na farihany ina koa izy ty matasoa de rano ny reny zao rano fa ity indray lelafo na sulfate ranonafo no iainany oloha mandrakizay zay efa nazavaitsika teto fa rehefa ao ambadiky ny fahafatesana de omena vatana vaovao le olona fa ny mahafinaritra kosa araky ty tenin'Andriamanitra avakena teto ty pasteur i Lazarosy teny atsatrany Abrahama zany hoe teny paradisa tany paradisa retoerana ireo pasteur raha ity baiboly ity zao mijeretsika de ohatra mifakatazana fanalavitra zany hoe le mpanan-karena natsinjo mavolaza baiboly tsara natsinjo any Lazarosy ozy izy tery lavitra tery natsinjo any Lazarosy sy Abrahama tery lavitra tery de mba nangataka hoe irao Lazarosy mba hanatsoboka ny ratsan-tanany amin'ny rano mba hampangatsitsika ny lelako eo amin'ny andininy fa 420 misy zay tenin'Andriamanitra hanoboka ny ratsan-tanany amin'ny rano a mba hampangatsitsika ny lelako fafadiranova eto amin'ity lelafo ty zany hoe na de rano kely aza pasteur hieraky ny fanondro de vidina lafo zany fa tsy ho hitatsony mandrakizay fa tsy ho hitatsony nefa mandrakizay ary zay no ilazantsika am'le olona fa ao ambadiky ny fahafatesana tompoky tsy vita ho pasana ny tantara fa mbola misy fiainana ao ambadiky zay rehefa pasteur atofo ao ambadiky ny fahafatesana de mitohy ny tantara na ny olona anankiray pasteur ertina mandova ny fiainana mandrakizay zay tena tsy litsiketo hoe tena misy izany fiainana mandrakizay zany io la voalazan'ny bokon'ny apokalypsy hoe
tsy isy ozona intsony any tsy misy aretina ntsony any fafana ny ranomaso rehetra amin'ny masony tsy misy fanaintainana ntsony zay le fiainana mandrakizay ary ny lalana idirana ao anatin'le fiainana mandrakizay de efa notsolitsika teo hoe ao am' jesosy kristy tomporery any no lalana sy fahamarinana fiainana tongavana ao anatin'zay zavatra izay raha ohatra ka somary iverenatsika kely lay tantarany lazarosy lay mpanan-karena teo paster dia misy zavatra malasa eritreritry ty resaka eto ty raha nyresaka tamin'ilay lehilahy mpanan-karena i abrahama de zao ny teniny voalohany anaka tsarovy zany hoe misy hevitra ngezabe zay hoe anaka zay olona zany ty mpanan-karena ty nahalala tsara ny abrahama ary nahalala tsara ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra azo verina ihany ko mialatsiny ny teny hoe raha am'izao vanim-potoanenatsika zao dia kristianina izy io fa saingy ny nampiavaka azy dia kristianina me tsara velatsiny kristianina milalao fahotana kristianina tsy mandeha amin'ny fahamarinana kristianina manao zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra kinanjo rehefa maty io mantsy tadidio tsara fa misy osony boky ny apokalypsy hoe misy boky ao an-danitra ao de ny olona rehetra zay tsy hita ao anatin'io boky io de tsy hipainy anatiny fa riavy-solofary boky ny fiainana boky ny fiainana anoratana ny anaran'ny olombovontsy ny anaran'ny olombovontsy fa any amin'ny boky ny malaky ihany ko ny filazana azy malaka toko fatelo dia misy boky ihany ko ao anoratana andreo zavatra nataon'ny olona nasona ratsy ao an-danitra ao paster boky anakiroa misy dia zay ny zava-misy paster zany hoe voatahiry eo daolo ny anaran'ny olona rehetra sy ny zavatra nataon'ny olona rehetra ny mahafinaritra nefa ny de ty amin'ny fotoana ny olona anakiray kabo verina amin'Andriamanitra manolo tena ao an'Andriamanitra de tsotsarovana daholo ny lasany rehetrarehetra tonga de vonona daholo le zavatra ratsy rehetrarehetra soratanao atao anatin'ny boky fa soloana zavatra vaovao daholo zay zany le rehefa lasa olombovonjy rehefa lasa olombovonjy olom-baovao converti lay olona am'zay zay fotoana zay paster atina efa notenentsika teto tam'lesina tany ampiandohana hoe inona nodingana voalohany ary tsy maintsy ho ataotsika raha toy ianao ka itsofoka ao anatin'izay hoe lalana makany ny fiainana mandrakizay zany de ozy izy lay filazantsara ny liko toko fatelo maty toko fatelo manao hoe mibeba zany hoe ny fibebana no dingana voalohany manazava mantsy ny tenin'Andriamanitra paster atina manao hoe tsy sitrako Jehova ny fahafatesany ratsy fanahy fa ny alany ny ratsy fanahy amin'ny lalany mba ho velona izy ka ny zava-dehibe voalohany ry havana malala de hoe ianao mibebaka ianao mahafoy ny lalan'otanao ianao mahafoy ny fahotanao ianao manapa-kevitra tsy mangatakandro be debe ny olona nangatakandro fa misy fotoana araka ny tenao teo paster hoe misy fotoana tena tara le fanapa-kevitra rehefa tara vao hoe tsy paster ivavaka na tsy ny mpitondro fivavahana oatra zao ivavaka efa tara ianao am'izay fotoana zay fa de zao Andriamanitra ny miantso de manatona ho sasana ozy lahiratsika avy ary fandarisika ho Jehova namena tahaka ny zaka azy ny fahotanao dia ofotsina tahaka ny ora-panala zany hoe miantso anao Andriamanitra miantso anao izy hoe io karazana fahotana nataonao rehetrarehetra io na amma ataoko hoe olona mbola mahampanotanao ina moa le mahampanota manota reto avy le zava-misy paster ohatra le olona ho anjangajanga manompo sampy reny le resaka fampotsampy maro isan-karazany reny le hoe mangalatra ianao misy loka ianao manao afera maloto ianao mety tsy manao an'izay ndray anao fa le olo-kendry be fotsiny tsy mivavaka de mpanota ihany ko ny anaranao satria ny olona rehefa teraka eto ambonin'ny tany de tsy nateraka ho anjely nateraka ho tanteraka fa tonga de mpanota ary ny lalana anakiray anafahana ny olona ho anatin'izay fahotana ny mahampanota azy zay de tsy maintsy miditra ao am' Jesosy Kristy fa zavatra anakiray faharoa koa araka ny teninao teo de hoe misy karazan'olona ndray efa nahalala ny sitrapon'Andriamanitra fa niverin-dalana za miteny a paster tina ny baiboly tompoko de miteny fa tsara ho an'ireny olon'ireny azy ny tsy nahalala akory ny lalan'ny fahamarinana toy izay hoe nahalala ianao efa nanompo an'Andriamanitra ianao efa nahalala ny zava-miafo ny fatsakan'Andriamanitra sy ny batisy efa natao batisy ianao tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompona tamin'ny anaran'ny Ray sy Zanaka sy ny fanamasina nanaiky ianao nanolo tena de avy eo ianao niverin-dalana de tsy sitrako Jehova ny fiemoran'izany olona zany
ka re olona rehetrarehetra miverin-dalana ka mahita an'ity télévision ty ianao namena amin'ny radio miainao amin'ny radio de fa mindram-pon'Andriamanitra tompoko no mbola nahatonga anao iaino an'ity teny ty miantso anao Andriamanitra fa rasana ty pastera maty amin'io fahotanao ianao maty amin'ny fiverenan-dalana io de tena ozy le fomba fiteniny ankiray ambanivohitra hoe tsisy paky atsony tena tsisy hevitra fa zay ny vita ho an'ny olona anankiray hoe miverin-dalana nanao fananina niala tamin'Andriamanitra de tena tsisy hevitra tsony ho an'izany olona zany ka ny lalana tompoko zany hoe ahafahanao miala ao anatin'izay toerana fahafatesana sy ny fahaverezana zay de mandreny filazantsara takan'izao ianao manantona an'Andriamanitra ianao hoy ny apôstôly Paoly eo amin'ny Romana 7:7 hoe indrisy olo-manitra iza no manafaka amin'ny tena nyty fahafatesana ty de misaotra an'Andriamanitra ray aho izy fa manana an' Jesosy Kristy tompo zany hoe ny olona niaina tao anatin'ny fahotana de tena miaina ao anatina fahantrana ary tsy misy anafaka an'izany olona zany raha tsy Jesosy Kristy tompo irery ihany zay ihany pastera no ataoko hoe manafaka reto olona reto tsy misy mpanalalana hafa tsy misy Andriamanitra hafa tsy misy ataoko hoe fombafomba mpivavahana hafa azo atao fa tsy maintsy ny fibebahana de ny fekekeliko de ny fanatonanao an' Jesosy Kristy zay no lalana anafahan'Andriamanitra anao misy ny elo misy ny afo be fa misy koa nefa ny pastera tiana ny fiainana mandrakizay betsaka ny olona efa lasany amin'izany fiainana mandrakizay zany re olo malaza ny finoana ao anatin'ny baiboly de lazako aminao hoe lasany amin'izany fiainana mandrakizay zany nandova ny fiainana mandrakizay ary raha somary ho azavaina kely angamba pastera hoe rovina ny fiainana mandrakizay no tonga aiza ho aizy ty fiainana mandrakizay ty olona manao ahoana no andovany zany fiainana mandrakizay zany dia misy zavatra ohatran'izao anazavako anazy ny mahatonga ny olona tsy hivavaka indraindray de hoe tsy afaka manao ny fanaon'ny olona ono rehefa mivavaka etsaka ilany ihany ko moa le tenin'i Jesosy tompo miteny ao amin'ny Matthieu 7:7 hoe tery sady entiny lalana dia mieritreritra ny olona hoe tsy azo idirana zany fa zany ray mahita pasteur fa ho an'ny olona anankiray mibebaka marina tokoa ka nanolo tena marina ho an'i Jesosy Kristy tompo de mahita fiainana be dia be zay tsy hitanao aty am'izao tontolo zao aty ary misy fotoana efa nampianarintsika an'izany hoe ao amin'ny tompo ane re olona ny tena misy an'izany atao hoe lavie zany fa tsy any amin'ny eritreretintsika anaovantsika lavie io ny lavie fa lamoro fa aty amin'i Jesosy aty tena lavie zay anankiray ary rehefa tafatsofoka ao amin'ny fanjakana inona de mbola eto ambonin'ny tany azy itsika io ane pasteur ertina zaiko aminao hoe sady poniny lanitra ampon'ny tany ianao zany rehefa ao amin'ny tompo de fa poniny lanitra ianao satria voasoratra any an-danitra ny anaranao no poniny tany ianao satria voasoratra ihany ko amin'ny registre ny fokotany ary ifidy ianao amin'ny fotoana tokony ifidianana de mahatonga ny olona zany ohatrany hoe voabahana hoe tery le lalana fa rehefa tafatsofoko ao anatiny ao za mahita pasteur misy fiainanao ary malalaka ao anatiny ao mahafinaritra ao tena mahafinaritra mihitsy ianao rehefa tafiditra ao anatiny ao ary dia ny olona zay tafiditra ao de mahita fiainana tena atmosfera hafa mihitsy rivotra hafa tontolo iainana hafa mihitsy ny ao am'izany atao hoe fiainana mandrakizay zany ary ny santatra ny fiainana mandrakizay tsy hoe rehefa mikipo ny masonao de eo ianao vao mahalala hoe ndry voavonjy din hoe mahafinaritra ty an-danitra tsy naposika ho tafiditra ato fa eto ambonin'ny tany ianao araka mahafantatra ny ekenao de efa miainao anatin'le santatra ianao na de tsy mbola tanteraka aza pasteur ertiny zava-dehibe zay pasteur tova anisan'ny zavatra mampitsangam-bola ary mampiorokoditra le fiheverana hoe sanatry ianao voavonjy vadinao very nareo mivady voavonjy fa zanakareo mivady ho very mandrakizay zavatra mampiorokoditra zany pasteur mieritreritra zany ray aman-drenanao sy mipiraita-po aminao ny ianao voavonjy fa ny ray aman-drenanao sy mipiraita-po aminao ho very zany no itenenako foana pasteur nafatra farako mipino hoe na tsy ino aza ny olona na tsy ino ny filazantsara aza ny olona de toroy foana ny filazantsara
torio foana ny tenin'andriamanitra na ho tevatevainy ary ianao na ataony tsinotsinona ary ianao dia alefasy foana ny fitoriana ny filazantsara fa marina nge le terinao teo paster hoe le lalana makany an-danitra tery marina zay baiboly milaza zay tery izy eto amin'ny fidirana fa rehefa tafatsofoka ao ianao fiainana malalaka be ny ao malalaka be zany hoe tena tsy tery le fidiranao ny tery fa rehefa tonga anao dia fahasambarana filaminana fiadanana fiainana mahafinaritra tsisy ranomaso tsisy ranomaso lavitry ny olana lavitry ny problème lavitry ny fanaitana ary miaina am'izany tsika miaina am'izany tsika paster fa tena hitanao hoe libre enao afaky enao délivrenao rehefa tafiditra ao am' jesosy fa le fidirana ny tery fa mifanohatra am'izay ndray paster ny lalana makany fahaverezana mikodana mitsofoka ao am'le varavarana ianao malalaka be ary zay no mahatonga ny olona mitsofoka ao fa rehefa tafiditra ao ianao tery ny lalany voany mahatonga ny olona tafatsofoka ao paster araky le teninao ndray andro manao hoe ny fahotana dia mamyamponanana ohatran'ny bokeny mamyamponanana matony ny olona manota ohatra hoe mialatsiny makasambotra anankiray izy anao revireviny eo ny misy fiiny io misy fiany misy tsirony io ary misy fafinaretany io matoy izy mitsofoka ao fa ny vokatra io zava-doza vokatra io paster mangidy io ka zay le lalana tanaro ohatra mpisotro toky jerena mpisotro toka paster rehefa le miditra amboalohany ohatrany hoe mahafinaritra ohatrany hoe mahafinaritra le manarakandrana labera kely aloha ary ny mpivarotra labera koa fiatsy misy fotoana mpidininy be mihitsy ho le vidin'izy io mba hidiranao aloha raha vao tafatsofoka am'izay anao sarotra ny elanao ary firifiry ampisotro toka moa ny te hiala fa tsy afaka zay le fanazavana efa ny antsika hoe ny devoly a ny fomba fiasany dia maka fanahy aloha alefa ny fakapanahy dia iny fakapanahy iny le olona avy aty ivelany iny no mitsiriritra dia rehefa mitsiriritra ianao ka manandrana dia ataony mahita tsirony dia rehefa mahita tsirony ianao dia manomboka andevosiny dia rehefa andevosiny ianao dia afatony ary rehefa afatotra ianao tsy afaka otsony ianao oetiny any fomba n'le zay lasana dia oetiny hatrany amin'ny fahafatesany ohatra mifokasikary io hitanao asainy miroboka ianao aloha amin'le mifokasikary ary dia miazakazaka daholo ny tanora fa ohatrany hoe tsy bandy ianao raha tsy mifoka ohatrany hoe tsy ohatrany hoe tary ianao ohatrany ela ty mely ty sarim-ba fa manina raha mifokasikary dia mifampitoana taony eny dia mifampitoana taony eny dia miara mifopoka daholo fa rehefa tafiditra am'izay sainy mifokarongony ary dia teny mahavarina nge paster le olona mpamorona ny sigary io ihany orona asam-panaony io ihany mametraka soratra eo amin'le pakehana sigara iny eo mifonina sigara hoe mahafaty ny fihinananao ante loza mahafaty mahatonga oma miadana mahatonga cancer mahatonga oma miadana ho an'ny taranakao manimba ny taranakao ny fifohana an'ity nefa izy ihany mampifoka an'le olona hitanao am'izany dia le olona mifoka koa mijery an'iny dia sady mitokiko nomeno ny hoe aiza koa dia misy an'izany fa misy fotoana am'izay izy te hiala izy satria hitan'ny pastera sy mba nitoka ny vavoniny sy mba sigara ny avokavokany tena maity ny avokavokany ny sigara ny avokavokany tsy aintsy ny sigara ny rivotra ihany ny respiration sepitra izy andreo manalina mikohaka izy marary vavony izy lany ny volany mahatra ny vady aman-janany misariny bourdamby izy mihinan-kavy ary tsy misy olona mamolavo zany eto ambonin'ny tany mamolavaka ananakarena fa ny namanana trano be bildinina ry izy dia hivarim-pananana an'io izy trony toka mandrapalaniny an'io mandrapalaniny vidiny tranony sy ny tomobile an'io fanazavana kely anapiko anazy amin'le sikary zay paster raha nomen'andriamanitra ho hoaniny io na ho fohana dia nasian'andriamanitra isapo mata atao anatin'ny atoko anao tato fivoahany rivotra fivoahany setroka fa tsy nasian'andriamanitra zay hoe eo amin'ny vavanao fihinanana hoanina sy tenenanao no amoahanao ny setroka eo fa matotsy nasian'andriamanitra isapo matsika dia tsy fihinana io tompoko zay le izy paster ary tena zavatra grave be le ka zay le asana devoly
malalaky ianao mitsofoka fa tery ny voanao ary firifiry moa ny tanora am'izao fotoana zao paster ny rem-pianakaviana tanora rem-pianakaviana tanora mijafajafa mihitsy amin'ny resaka fampirafesana ataon'ny lehilahy mijafajafa vokatry ny hoe be vokatsy nanambady mijafajafa vokatry ny hoe fahotana sy ny aretina any anatin'ny kibo am'izao fotoana zao vokatry ny fijangajangana io kizy vavy jerena hoe ty ivelany io ny ohatrany hoe mahafinaritra kely fa rehefa izy zany somary ohatra mitehakio kely zay mandeha ny andalana ay misy aretinao zay ary am'izao misy karazana aretina mahatsiravina vokatry ny fijangajangana anatin'ny kibo ny vehivavy any nefa tamboalohany mahafinaritra ery mangalabadin'olona le hitanao mitangina skotera mahafinaritra ery miaraka am'le lehilahy mahafinaritra ery menkely fantah kely amy tavoany kely ohatra an'iny de faly ery mihinana an'le biscuit gouty kely sy le biscuit kely salto kely de faly ery mba entiny mananany avy eo zay laizako hoe malalaka ny fidiranao fa ny fivoanao enjany zany pasteur miasana devoly ary raha tsy mailo anao ary raha tsy aingany anao manatona an jesosy de oentinao hatrany amin'ny fahaverezany io oentinao hatrany amin'ny fahafatesany io ary oentinao hatrany amin'ny mandrakizay tsy ho afaka rery eo amin'ny herin'ny tenanao sy amin'ny hoe zaranga be mokondoa ka ny mokondoa ihany mitondra an'io saina ihany no mitonjany izy le ranaman'izay saina ihany tsy pahatera mitonjany io zay ny telo le ranamana fa tsy zay io fa tsy maintsy eo amin'ny jesosy ny lalana nafahana anao ao anatin'izany zavatra zany ary raha tsy zao ianao ia amin'ny olana kely manomboka miandoha io no mila an' jesosy de oentina ho hatrany amin'ny fahaverezana mandrakizay io zany hoe efa ny baby fahoriny ianao teto fa rehefa maty koena de mbola hitondra ny vokatry io matsirano misy zavatra ohatran'izao pasteur fanazavana mpanompon'andriamanitra anankiray mahakasika an'ireo mpisotro toka de tsika kory any tsy mitsipaka ny reo scientifique mpandinika nytony atao hoe orohorotany tony fa tontolo ara-panandry asantsika eto de ny mahatonga ny orohorotany manerana an'izao tontolo zao io afaka mino ianao na afaka tsy mino aty fa zava-misy ty zavatra resaka aminao ty de mitatra ny elo mitatra ny fiainatsita zany hoe be de be loatra ny mpisotro toka melo lala na any amin'ny fahavereza na any amin'ny fiainatsita ho azavakely ara-baiboly zay paster atao amin'ny Isaia 5 Isaia 5 manazavany zay teninao zay aloha vakio kely andeny fa 1 lozany zay mifo maraina koa ka mitady toka izay miboboka mandra-parivany andro ka piretin'ny nidivay averiko ndray mandeha lozany zay mifo maraina koa ka mitady toka izay miboboka mandra-parivony andro ka piretin'ny divay de ry amin'ny andiny fefatra amby folo tonga de hodinganitsika fa mitoy ihany io ny anany eo anatin'le fampisehony an'le hoe rehefa mamy ny olona manahoana fa iry amin'ny andiny fefatra amby folo mitoy koa izany no mampitanatana vava ny fiainatsika hanao telo moka ny Jerosalema ary ihany no ivarinany voninahiny sy ny fioaoaoany ary ny fitabatabany mba am'izay nifalifaly eo aminy izany ozy izy mampitanatana vava ny fiainatsika zany hoe hitanareo tozakely fanazavana teo paster tsy hotsiny ny mahatonga ny orohorotany io moa zany araky nambarana teo hoe tsika tsy hoe le manapahaizana le hoe mpandinika scientifique tsika naohatr zany de fa manana fijeriny zareo tsika tsy de nianatra loatra momba ny chimie fa ny fijery ara-baiboly no resantsika eto mitanatana vava ozy izy andiny fefatra amby folo ny fiainatsita zany hoe misokatra amin'ny fiainatsita ao ka ny fandinihiny izy io ry pasteur fandinihana jerenao tsara raha tena mandinika an'ireny orohorotany mahatsiravina reny ianao orohorotany mahatsiravina tena hoe mahafaty olona manetsiny amanapitrisany eo anatin'ny ray andro eo anatin'ny 10 minitra reny orohorotany mahatsiravina reny de matetika any amina toerana tsy mino an'Andriamanitra azanao any amin'ny toerana be fahotana taiza moa le nisy tsunami indray mandeha le voavoalohany anga tamin'ny 2004 angamba izy raha tsy diso tany Thaïlande sa tany an'iny izy iny sa tany Thaïlande Japon nisy daholo tsy tadidiko izy iny paster fa tao tany Indonésie fa tao anatin'ny hitanao le fijangajangana farata akatokatoko ny aniny izy iny akatoko ny volana Desambre sa paka izay raha tsy diso de be fitsangatsangana be tany de tena ao anatina filibana faratapony filana faratapony le olona fa nyrofony ranomasiny indray mandeha tonga de vahoaka manetsinetsy maro ny ray maty iny le tsona mesa tamin'ny 2004 izy iny ka any amin'ireny le toerana tena matetika tsy mino an'Andriamanitra ary be fahotana ireny no anovany devoly teny mokan'le olona ka
ozy voalaza baiboly eto hoe mitanatana vava ny fiainatsita zany hoe misokatra ny fiainatsitra de ny fahazahoana zany fandaniana raha baiboly izy ty pasteur hoe ny mahatonga n'le ororotany be reny de misokatra le fiainatsita ao ambany ao de miororo ny tany de manao telo moka an'le olona zany hoe miamitombo ny mpanotra azonao a miamitombo ny olona vereny amin'ny fahaverezana de mihitatra ny elo miamitombo ny olona vereny amin'ny afe de mihitatra ny elo zay mivolatra baiboly eto satria ny fiainatsita ny ambany any satria ny fiainatsita ny ambany any dia isaky ny misy fotoana zany ohatrany hoe miamitombo ndray efa tsy ombotsombo ndray le toerana de iny ndray le ororotany mizongozona be reny de any ambany any zany raha fijery ara baiboly misy zavatra mihitatra de inyle mizongozona iny aty ambonin'ny tany de miaingany ranomasina misotony raha sinsisa zay ny fanazavana ara baiboly pasteur atovina rivotra marivony ka le tiana hatongavanao anatin'ireny de le hoe zay le tena paikany satana am'izao fotoana izao io fahotana io pasteur ary zany ny tena dangereux am'izao vanim-potoana zao tsy ny olona efa 5 taona ihany ny mpanota na ny olona efa 3 taona na 5 taona fa manomboka amina zazakely 3 taona 4 taona 9 taona ao anatina Facebook ao anaty internet de adalan'ny devoly am'ireny hatramin'ny ankizy kely hatramin'ny tanora ampiainanao anaty fanana fa vetavetany amina fifandraisana vetaveta maro isy karazana anaty Facebook amina internet amina connexion invisible be da be nambadika any ifandray amina herina satana ary atahorany zay ka melony idiranao pasteur sady amaraparano eny kamba so mety mbola manaka ambarafarany ianao ny zavatra anapiko ela azy pasteur arak'izay teninao zay de hoe mihitatra ny elo vokatry ny ratsolotsika zany eo le fisototoka fa le mpanota be dehibe maty de mitanatana vava mihitsy ny fiainatsita rehefa miandro ohatran'izao fotsiny devoly hoe efa vonona koa zay anaty anareo ato de zany ry havana ny mahatonga anay mitory ny tenin'Andriamanitra tahaka an'izao am'izao vanim-potoana zao matsy pasteur Ertina raha mandinika ianao de be dehibe ny toerana manerana n'izao tontolo zao manerana n'izao tontolo zao na eto Madagasikara be dehibe zany ny toerana amokarana fahotana amokarana fahotana anisan'izany ny fitaran'ireny le hoe toerana fisototoko reny itsakilany moa mihitatra ihany koa ny atoko-pivavahana maro isan-karazany manao zay mba ho afany ihany fa raha tsy misy atoko-pivavahana maro isan-karazany misokatra io a za zany milaza pasteur hoe tena aizina mandrakotra n'ity zao tontolo zao ity fa mihitatra miamitatra ary araka ny teninao teo zao de hoe na iny telefôny eny ampelatanatsika iny azy de mitondra fahotana rehefa tsy hainao no mandanjalanja be dehibe zavatra tsara ao anatin'izy iny fa misy zavatra be dia be ihany ko rehefa diso ny safidinao ka mijery an'io ianao de mampiditra fahotana satria mandrakariva ny fahotana tsy any amin'ny ratsatanana ny mampiditra azy fa ny fahotana matetika eo amin'ny maso ny mampiditra azy zany hoe ny zavatra jeren'ny masonao de ao tavidin'ny sainao de mipetraka ao anatin'ny fonao zay ny fomba fidirana io karazana fahotana io ka eto am-pamaranana ry havana malala amin'ny tompo a dia tia ampatsiahantsika izay hoe mandalo zao tontolo zao sy ny filany fa zay manao sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay na de eo aza ny karazana fahotana be dehibe toerana mpamokatra fahotana be dehibe de za kosa miteny pasteur hoe tena mbola misy le fiainana mandrakizay ary ny fisin'ny zava-misy eto ambonin'ny tany tsy mahafoana ny tenin'Andriamanitra fa amin'ny fiainana mandrakizay io Andriamanitra io ary efa tena nitombotra ny fotoana pasteur antombotra tena nitombotra ny andro iny moa le tenentsika foana hoe ny fiavian'i Jesosy eny amarao an-lanitra zany hoe tena fotoana fosisy no iatson'Andriamanitra ny retolona reto de io famindrapon'Andriamanitra io ozy izy novolaza ny baiboly hoe ny famindrapon'Andriamanitra marina fa maritra mandrakizay fa ikatona io famindrapon'Andriamanitra io amin'ny fotoana ikopiny ny mason'le olona mikatona ny famindrapon'Andriamanitra rehefa ho avy ny tompo mikatona ny famindrapon'Andriamanitra rehefa na de mbola velona aza le olona ka tsy mandretsony ny sofiny tsy mandretsony ny sofiny tsy mahita tsony ny masony tsy afaka manao na inona tsony dia zay ny atao hoe famindrapon'Andriamanitra mikatona fa raha mbola mandre zao ianao mahita ianao zao mbola afaka misafidy ianao satria ny fiainana mandrakizay mantsy pasteur Ertina tsy terena ny olona hiditra ao fa safidy io misy lalana anankiroa foana ny lalana ndray lalana mikodana ndray lalana malalaka ary ndray tena tery de tery afaka misafidy amin'io ianao ny makany amin'ny elo ny misy condition koa e satria tsy maintsy manoto ianao de tonga any manao ny filana maro samihafa ianao de tonga any fa ny makany amin'ny fiainana mandrakizay koa misy condition misy safidy ka ny safidinao de ny mibebaka
manolo tena ho an'Andriamanitra mandray an Jesosy tompo ao anatin'ny fiainanao tena misafidy ianao hoe za nompo an'Andriamanitra na dia mbola mafy aza ny adinao amin'izao fotoana izao na dia tsapanao mihitsy aza hoe ngamby ianao mieritreritra hoe za ty tena efa mpanota be iringiriny mihitsy afa tena za zao hoe dia mbola mendritra dia miantsotsika pastera ohatran'ilay jiolahy teo ambony hazo fijaliana io rehefa mitodika anakany amin'ny hazo fijaliana Jesosy izy mitodika anakany amin'ny Jesosy dia namela heloka azy Jesosy Kristy efa noresantsika teto ny tantaran'ny Zakaiosy anie ka lehibe ny mpamory hetra lehibe ny mpanao kolokolo teo amin'ny tasin'ny firenena tamin'izany fotoana zany fa rehefa nahita an Jesosy izy dia nataony mihitsy hoe ato amin'ity Jesosy ity misy fiainana ka ataoko zay fomba rehetrarehetra ahitako azy na dia voa nielingelen'ny olona izy fa tsy ny raharaha zay efa nielingelenan'ny olona izy fa ny hoe ahoana fotsiny zao no ahitako an'ity Jesosy ity hitan'ny tompo ny toe-pony satria vao niona tamin'i Jesosy izy dia dingana voalohany nataony pasteur tina dia hoe raha misy olona ny zavatra olona raiky tamin'ny fanambakana onerako avivatreny mamidika ny fananako meko ny malahelo zany hoe tsy fibebana imolotra fa tena nisy fanonerana mihitsy nataony nisy zavatra tena niainga avy ao anatin'ny fony mihitsy marky le fibebana dia hitan'ny tompo zay fibebana zay ary dia tsy Zakaiosy no nanontany ny Jesosy manao hoe voavonjy asy tsy voavonjy fa Jesosy mihitsy nanao an'izao teny zao manao hoe anio no tonga eto amin'ity tokantrano ity ny famonjena fa izy dia zanak'Andriamanitra ihany koa na hoe zanaky Abrahama ihany koa pasteur Ertino eny tompoko amaraparantsika pasteur Jesosy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana pasteur tsy fiangonana no mitondra ho any an-danitra zay no anamarinako foana pasteur hoe adsokevitry ny fiangonana maro ary somary fitakaram-pivavahana ihany ny filazana an'ireny matetika hoe raha tsy aty aminay dia very zay rery ihany ny fiangonana ho any an-danitra tsy haiko aloha raha mbola misy olona ihany vao fitaky reny resaky reny pasteur tsy haiko raha mbola misy olona ihany hoe amin'izao vanim-potoana efa mahazava be zao dia mbola hotratran'izany hoe za irery ihany iza irery ihany no any an-danitra tsisy afa-tsy nenay ozy izy ny pasteur anay fa tsy fiangonana tsy anara-piangonana Jesosy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana ny fanoloran-tenanao an' Jesosy no hatongavanao any tsy lalàna no hatongavana any azonao tsy hoe lalàna mboamboarina na fiheverana hoe zay marodrevoka zay tsy zany Jesosy any no lalana hatongavana any an-danitra tadidiko tsara hoa tantara daholo misy to zany pasteur le hoe alohan'ny afatesan'le tanora anakiray lera namana anakiray zay ary ohatrany hoe zay no eo ampialanaina zany lera namany eo ampialanaina no miteny any olona hoe le mirano ao may ane aya le mirano afa maya tena esory reto akanjoko reto esory efa le miala iny zany esoro ato dia tsy hita mihitsy zany zay anaovana azy lemana rano nefa ny olona mahita hoe eo ambony fandrina izy ka lemana rano atao hoana tokoa moa dia mipetraha letsy fa tsisy afo zany efa mipetraha maka ena tsara dia tazomy mantanany amin'le mandrovotra n'le akanjo ay zany pasteur misy antony any hoy tsy voatery marina ty resantsika ty tsy voatery marina nefa mety ho marina ihany koa hitanao reny le hoe olona miala aina be reny dia le olona le mitsipatsipaka le hoe tena ohatrany hoe tsy manaky ay zany raha ny fahazahoana azy izy io ho samboriny devoly izy dia manao tsipa iny le hoe tsipaky ny miala aina zany hoe tsy manaky izy ho samborin'le devoly dia reny le manao ananeny reny mihitsy aza tazomina ny tanako aza tazomina ny tongotro aza tazomina dia atahorakorana ihany reny le olona ohatraohatra n'izay reny atahorakorana atsika tsy miteny hoe rehefa nanao ohatra zay izy dia overany amin'ny elo fa atahorakorana kokoa fa dia tena zay zany nazo an'le rahalahy esoro areto akanjoko reto may aho esoro may dia ino moa fa ora vitsivitsy tahorinan'izay maty lera namana dia iny zany ny teny farany zany raha araky ny tenin'ny fianakaviana dia zao tsy ny teny tsony izy satria efa reraka le aina zany le miteny hoe esorony akanjo may fa zao fotsiny sisa ohatran'izay fotsiny sisa tena ohatrany hoe tapitra nany vita tsy nahateny tsony fa hoe may dia mitsipake ay izy zany melohan'ny tena taperan'ny fofonainy efa ao anaty afobe azanao ka eo no tandremana pasteur mba tsy hisy olona hotara amin'ny fandraisana ny fanapa-kevitra
iengany mba tsisy olona hotara fandraisana fanapa-kevitra tadidiko tsara lay tantara nanabavy anankiray zay maraparanako azy mihitsy pasteur moa zany izy ty Véronika zay izay tena nitorina filazantsara foana izy zany nitorina tenin'Andriamanitra foana izy zany de izy moa zany tena mpanao basket be mihitsy de ndray alina angamba zany de nisy tsy hoe ndray alina angamba fa zay mihitsy izy na eny feo an'ny tompo izy de hoe anaka mibebay ianao malora teny ianao anaka de taitra izy narean'le feo de taitra moa zany de aveo miverina natory de miverina ndray le feo nyteny taminy anaka mibebay ianao de manolora tena ho an'i Jesosy mivavay ianao de taitra indray izy na ianao le feo de niraisiny angaly azandahany de nisoratany tao afaka heritaona hivavaka am'izay amin'ny heritaona ny olo tena fianao an'i Jesosy am'izay anompo an'Andriamanitra de niverina taminy ndray le feo ary niverina natory izy zany izy natory iny de miverina ndray le feo anaka manolora teny ianao bebay ianao de inona zavatra nitranga miverina fondra izy de nalay ndray le azandaha de nisoratany ray nifafany le hoe afaka heritaona hivavaka fa nisolony hoe afaka ray volana n'olo tena ho an'i Jesosy de lasa izy miverina natory miverina farany taminy le feo farany fa nefany de niteny le feo taminy hoe manolora teny ianao an'i Jesosy mibebay ianao ajanony ny filana ajanony ny adalana aza mangatakandro de nisoratany hoe anao karazana match farany izy zany asana compétition farany tamile basket ataony de fifaninanana farany de nosoratany afaka herinandro aho an'olo tena ho an'i Jesosy hivavaka am'izay aho tsy le basket akory ny fahotana tsoriko tsara zay pasteur tsy le sport ny ratsy fa le fangatahan'androny satria izy mbola tena te hiliba tao anatina fiainan'ny tanora anapiko azy ohatrany hoe tsy manam-potoana mihitsy aloha Jesosy fa miandrikely ianao mbola miandrikely ianao ny apitsony iny am'izay izy nanao an'le iny izy ty nanao an'le basket de voadona mafy izy teo mpanaovana basket voadona mafy de tena enjana be le fifandonana de nibatainy anakany amin'ny hôpitaly de nitsabona tao amin'ny hôpitaly andro tsy ny any tsy tanatsony ny ainy fa izy eo mpialanaina de zao ny rean'ny fianakaviana indrisy tara herinandro ah indrisy tara herinandro ah indrisy tara herinandro ah tapitra ny ainy vita ny tantara rehefa nijerena le zavatra voasoratra atao anaty azan-dahany de zay ny zavatra voasoratra atao nisy soratra atao hoe afaka heritaona nompon'ny tompo de mifafany afaka ray volana nompon'ny tompo mifafany de eo ny olona no nisy olona koa moa niara-natory taminy teo de nahazo an-tsaina n'le resaka hoe ty le zavatra nysoratany ay efa antso ny tompo mihitsy zany hoe Véronika manolora tena ho ay ianao Véronika manolora tena ho ay ianao manolora tena ho ay ianao kanjo tamin'ny fotoana tsy nieritseretany azy ny apitsony ny any ny dominy voadona tany anaty fanaovana baskety rava-baolina zay ny teny ny mpialanay indrisy tara herinandro engany reto olona mpijery reto pasteur aza miandry ely ianao aza mangatakandro manolora tena ho an'i Jesosy ozy ny boky ny oabolana manao hoe tsy tompony ampitso ianao aza mirereo izy ny amin'ny ampitso fa ny avoakany anio za tsy fantatrao na ny avoakany anio za tsy fantatrao zany hoe ny ampitso de mbola zava-miafy eo anatren'Andriamanitra ho atsika rehetrarehetra io fa ny anio ihany zay ihany nomen'Andriamanitra anao aloha afahanao manomana ny ampitsonao aza atao kilalao mandrakizay pasteur zay ny amtinana azy aza ataoko vazivazy ny ampitsonao ary aza atao kilalao ny ambadiky ny fahafatesana so de diso varirina loatra eto ianao hoe mikarama mitady vola mianatra anala baka anala an'izao de mitady asa de manambady de miteraka de tsy mba heritreritra ny ambadiky ny fahafatesana fa nomen'Andriamanitra 20 taona ianao na 70 taona tsy hikaramana fotsiny tsy hamelomambady amanjanaka fotsiny tsy hananganana trano be fotsiny fa ny tena nanomezan'Andriamanitra an'io de ny anomananao ny mandrakizay anao hivavaka tsika pasteur misaotra indrindra tompo noho ny fatateran'ny fotoana tetondray androany zay namakafakana lalina ny atao hoe fiainana mandrakizay namakafakana lalina ny zavatra rehetrarehetra tsy apozona hitranga eto ambon'ity planeta tany ity
mino ray malala fa izay fampianarana izay ten'andriamanitra zay ane dia atongavanay ho amin'ny fandresena atongavanay ho any amin'ny fiainana mandrakizay fa zay manao sitrapona ho ianao ny maritra mandrakizay engane reto mpijery fahita lavitra na mpiaino radio reto dia tena ho voakasika ny fony ka mba hitodika aminao ka tsy hanao kovazivazy tsy hanao kilalao fa ian'olo tena ary hijoro amin'ny sitraponao sy ny fahamasinanao mba ho tonga ho amin'ny fibebahana marina makasitraka indrindra ray malalako amin'ny anaranao Jesosy amen. Eny tompoko dia izay aloha zany no azo ambara mandalo zao fiainana zao sy ny filany fa zay manao sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay tsy misy olona voaheloko mandrakizay ho any amin'ny elo pastera hoe melohan'ny fotoana fa tompony safidinao safidy raha androany ianao no misafidy hiala ao anatin'izay fiainam-pahafatesan'izay dia andovan'ny fiainana mandrakizay ianao ary ho anao reny le hoe niverin-dalana na niemotro reny ka nahalara sitrapon'Andriamanitra verena malaky miantso anao zay a raha vao mandrehan'ity fandaran'ity anao na mahita an'ity fandaran'ity dia mandoly dia manolora-tena indray ho an'i Jesosy Kristy verena malaky tsy manameloko anao Andriamanitra raha izao anao no verina fa sanatria an'izany tara loatra dia be dia be ny fijoroana vavolombelona amin'izay fahataran'izay teo pasteur Tina ho tain'Andriamanitra tsika tompoko tsika sendrasendra ny anaranao ty fandaran'ity fa dia avy amin'ny tompo amarana ko azy pasteur misy tantara kely indray ho jerentsika film kely anankiray a dia aorinan'izay no mandeha ny générique.
ลากตัวมันไปny zava-miafy ny batisany fibebahana sy ny fiainana mandrakizay ny zava-miafy ny batisany fibebahana sy ny fiainana mandrakizay fandaharana arainao eto amin'ny Amitié télévision isakariva manomboka amin'ny 7 oratsy sasany iarahana amin'ny pasteur Ertina Randrier Malala sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony ny zava-miafy ny batisany fibebahana sy ny fiainana mandrakizay